Le tena fity tsy afaka mitoe, tsy afa-tsy ao anatin'ny toerana madio. Le tena fity de le ampitady anao le fahadiovana, fahadiovan'ny fo, fahadiovan'ny fanahy, fahadiovan'ny fisaina, ampiasao ny savony aresan'ny dra. Le tena fity de le manosika anao tsaratsara kokoa. Le tena fity de le manosika anao tsaratsara kokoa. Le tena mety aminao. On ne veut pas du mauvais temps. Rehefa misy tsy mety any anaty any dia aleo ngonongono. Ny angangonono ny aingangangonona mangamanganana angotangena. Kizay no angina ny angalo mangetana mangena eno. Zay any mba miangana. Mangana antara na farafa tsara mba mangano an'ny engany io maly. Ny sisa mangaina, mangaina ny angano. I manaraka fahaizana migoka sy mitroka. Tsy mifoka fa migoka sy mitroka. Iresaka ny foko indray andro momba an'izay fanalehidy zay. Goy ny foko goy, ny asambaranao fo iononanao anilany. Tsy ho anao ny manontolony, ny anitry ny singam-bolony, misy ho anao ihany silany. Mbola nainga ny fiarany, isetroka ararany, tsy ho tanty ny fidilany. Goy ny foko goy, troy ny foko troy. Teny mbola hoe sanjila. Le ti miakanjo mangamanga ianao ny mpantsakako, fa tsy ao anatin'ny tontolo tena marina misy atsika de voatery mandany andro, mifandanidany andro, oe sava toa, ndao anao barbecue, oe sava koa, bonjour, bye bye bye, à la prochaine, bye bye.